Mety amin'lah ve raha ohatra ka hoe manao very saina ao imasom-bahoaka? Very saina ahoana koa e? Olty e! Raha iny habean'lery iny ange lty ka mitombona daholo izany e! Ny ahy efa mipetrapetraka daholo ny étape a! Aa, mbola tsy fantatra izany e! Daty manan-daza ange zao ry zandry e! Ananganantsika tsangambato ngeza be dia tsika sy ialahy no manapaka ny ruban! Hehehehehehehehe. Mbola zariko henatra foana angaha hono izy io ry Tika? Zany hono. Anontanio ananjy ô. Ka za koa tsy nanam-po mihitsy hoe hoentin'i Tika aty iny e. Anao ary takeo sekitra andeha ka. Ka na izaho tsy izy kosa ary e. Mafy ange ireny teny nataoko taminy ireny e. Tena miala tsiny ry se a. Tsisy tsiny ka. Sady efa niresahan'i Iriela taminakahy le hafatra. Oviana? Tamin'le fety teo iny. Zaza mikondrakondrana. Ary lasa aiza marina ma izy takeo iny? Nisy lehilahy nandalo iny teo. Vao nahita ahy dia tsy nahatahan-damba. Za moa tsy afaka niteny intsony. Iriela zany dia sarotra anarina mihitsy. Ohatran'ny naman'i Tolotra moa ianao? Oui. Fa nga i naman'i Irela e? Hum. Nataon-dry zareo kianja filalaovana ny hopitaly. Ny tena moa efa antitra dia tsy nahalala raha tsy migogogogo avy any kala. Ianao le nanasonia an'le taratasy iny koa no tena erreur be. Fa inona marina hoa zany ny soratany tany e? Hum. Ianao hono dia manaiky fa mila manao bevoka anazy za. Andriamanitro ô! Tena vehivavy tsy vanona mihitsy ny. Lasa aloha fa mbola misy. Inona koa moa e? Ah, tsika hono mitady zazakely fa tsy manana zazakely. De raha vao tsy manaiky an'izany hono izy de lazainao fa hoe ni-violer-ko. Tena mbola ataoko mahita anah kala mpamosavy iny. Nagnano akory nagnakory Nandeha nagnaia Fitiavako anao ty tsy avony Fa anao tiako Humm na maromaro volagno Mitetiky hampisaraka Ndre ino raha handalo za vô Amy fiarahagna aminao Na môra na mafy Na mangidy na mamy Za tsy hiala e, za tsy hiala e Kôfa fankaratsiagna ataon'olo Atao karaha affaire maty Fampisarahagna avy amin'olo Zegny bebe fa lany daty Kôfa fankaratsiagna ataon'olo Atao karaha affaire maty Tsisy tohiny e, tsisy tohiny e. Atsika ko mifampatoky, fiarahantsika haritry e. Neny a! Tsika anie ka tsy afaka manao inon'inona anazy izany mihitsy e! Fa maninona? Misy an'izany taratasy fiandry izany any aminy. Tena mbola hanody an'iny tongotra aman-tanana ny zavatra nataony iny tamintsika. Fa za hoa nieritreritra hoe sao dia tokony hanatona anazy ahako dia tambatambaziko izy. Inona tsara? Tsy ilaina. Sa hoe te hijery eo fitombon'ny kibony indray no tianao aleha any? Nenareo kosa e. Hum. Averiko aminao indray an. Nisy ny zavatra nifanarahanay sy Miarivola fa izy tsy hivaka an'izany aminao mihitsiny. Dia mba mitandrema tsara ianao fa tsy manao be loha be ohatrin'io foana manomboka izao. Dia mbola niteny koa kay moa izy. Dia tenenina hono ianao hoe inona no tsy ampy a, dia inona koa mihoatra. Za amin'io marary tsy na ho anjareo. Fa tsy noresahany taminao izany e? Efa henohenoka ihany aloha. Tena tandremo ihany ny namana ry se a! TK moa izao dia efa simba tanteraka ny hoaviny manontolo. Ok re baba fara. Courage foana akia fa fombam-piainana daholo izany e. Courage foana anie zany sady efa zany aza zakako anao iny. Hoe haiko tsara mihitsy izany. Fa ndry tsara kely ohatran'izao ve kay? Tsy possible mihitsy ianao very mandeha izany. Manadala za me ianao a. Resaka sérieux zany. Manan-kilema rehefa tsy fidiny. Eny hoa e. Dia aza raisina hoe enta-mavesatra ho anao mihitsy koa io zaza io. Ny tsy miteraka koa ary hoy efa tsy fidiny io. Ka ny ahitaizan'ilay zaza ary mbola ho eritreretina. Za raha manano teny ity mahatsiaro sahirana. Fa ianao moa moa izany efa manambady e? Aa ka. Mbola tsy vonona amin'izany mihitsy aloha zay. Fa ahoana? Mbola miamby fiainana stable tsara mihitsy anao koa hoe mba efa hita soritra le avenir e. Zay vao hoe vonona hiroso amin'izay. Tsy dia eritreretina loatra ry se izany e, fa Andriamanitra no mandahatra ny fiainana. Zany teny mama fara zany mihitsy no mbola mampisy courage anah amin'izao. Merci maman a! Tsy adinoko mihitsy ianao. Io indray ilay ranomaso. Ka tsy kiniako ne. Mba mitrakao aho. Fa tsy tiako ndry mitanondrika lava eo imason'olona ohatran'izao. Isaky izay mandeha ve dia ohatr'izao foana. Marina mihitsy izany teny maman'i Iriela izany. Ianao izany izao no mbo mahamiramira anazy eo fa vao lasa ianao asa indray izao izay ataony eo. Izany ve? Ka ianao toa manam-pahendrena ihany ko. Eny ary moa fa nda angata-dalana kely aloha. Andeha sahady ianao a. Ka iny le fandresako tamin-dry iny ko. Ka na izany kosa aza aza tazonin-dry izy fa alao izy handeha e. Fa izay ilay anatro anaka. Aza adino ny hafatro bebe. Misaotra betsaka e. Dia mampamangy amin'i Iriela. Inona iny aminareo iny? Convocation? Fa angaha moa nareo tsy efa tany indray? Zao vao manomboka ny enquete-ny zareo dia za no voalohany. Humm. Ho avy eo ihany nga Tsiory? Ie. Miandry anazy mihitsy aho io. Dia efa fantatry ndry izany ny tokony ataon-dry. Haiko ny tia maman tenena fa tsy hidina eo izany aho papa. Ary ahoana ny any am-piasana? Mbola vao eritreretina ny hilazana azy fa tsy izany indray akory ny atao sakana eo. Miarivola, mba tantarao anah hoe akia ny fankalalanareo? Izany koa ve maman dia ho tantaraina? Ka mba tiako ho fantatra mombamomba azy ko. Fa tsy nareo indray ara ve no tokony hahalala ny CV an'i Kokoa noho izaho? Dia avelao amin'izao izany rehefa tsy hitantara indray. Tany amin'ny atelier any re aho. Nareo ihany ara no nanoro anah tany. Oviana? Efa elaela kely. Tamin'ny za le nanamboatra an'le ordi-ako iny. Dia izy no nandre anah tao. Hay ve e! Fa azano ary maman a! Vao mifampijery fotsiny izay! tonga dia nandeha zumba ny foko. Jerosalema ny fetra e! Ndry koa za mba mahita lazaina. Hatraty an-trano aho mbola connecté aminy foana. Dia tsy aritro intsony. Izay ilay tantara. Raha azoko tsara izany an, dia ndry nitady azy e! Za tsy niteny tamin'i maman fotsiny fa tsisy occasion ohatran'ireny nitady an'i Mario ireny. Hitako ndry ny tsy nivaky loha tamin'ireny. Ary mba iza hoa ny sipa manadala anazy ao am-piasana ao e? Hein? Iza? Tsy haiko! Nareo ny akaiky anazy aoko. Tamin'izaho le tamin'ny farany iny manko vao haiko hoe hay be sipa be kay ao. Fa tadiavin-dry izany hoe tsy hifanerasera amin'ny mpiara-miasa izy e? Fantatro ihany ry maman setroka sy ny tomany an. Tena mbola zaza saina marina ndry. Fa tsy haiko koa aloha izay nahazo anazy tamin'ilay fety iny e! Fa mbola ho hadihadiako tsara. Zay fa samia mandamina ny azy. Allô? Ie, za ihany maître. Maheno ianao? Saika tafomeko kôzina alongany za takeo ry maman eh! Inona koa izao mampime an-dry amin'izany eo? Trop be kosa alongany le fantsinareo takeo, sérieux zany! Fankaratsiagna tsisy karanjagny, sady mbola nampianao kely koa hoe tsy nahatandamba vao nahita lehilahy. Reny retsy ny tena fanaovana azy a! Amizay tampina ny domy. Merci beaucoup. Fa le hiriela tsy afaka ao am-bavany mihitsy, mamarikoriko ahy. Saika nitroatra kely aho, nefa nitsindriko ny foko. Vao oviagna regny nitrotro dia efa boridaka sahady lelany? Vao maika niara-natory? Hum! Loza mihitsy retsy ka! Zay histoire anjareo taloha akagny alongany ankipiko maso sady tsy te eritreritra anjagny za. Aa ka vita koa aloha ny anjarako amin'izany a! Fa tsy hanisy resaka amin'iny intsony aho. Sady efa zava-dehibe vitanao takeo igny. Raha tsisy an'ity zaza ty, vita teo no eo ny fisehoana. Ndry koa nge rehefa miresaka tsy mba direct e! Aa mba manala menatra kosa maman a! Hiandry ny fikainokenoana an-dry eo mantsy izy. Fa zao retsy a! Ohatran'ny beau gosse kosa ry kala le beau iny a! Tady hivadika anie maman zagny. Aa! Hafa mihitsy ny tanjoko amin'i Iriela a! Mahagaga anah marigna anie ino maha saro-piaro anao amin'i Iriela igny e? Ka ny hahatafita sy hahalasa lavitra azy no ilofosako fa tsy hoe maimay ny hanambady izany. Sady zay nge izy kamboty fa tsy mba ohatran-dry e! Ody ô! Indreo ny ndry. Ahoana? Akory aby. Iza no tadiavinareo? Monsieur Rafidy, rendez-vous spécial. Aiza koa nisy an'izany? Resaka efa vita akia. Ndana akia sariaka teneno izy a. Afaka mipetrapetraka. Tonga dia manaraka azy aho sa? Aa, miandry eo ka. Fa inona no tadiavinareo anazy? Humm, izy no mila anay. Fa le poste mbola tsy fantatra. Ny ato ary no tsy mitady mpiasa zany. Mety hoe zavatra hafa no ilaina anareo? Dreo ary lahy e! Sao dia mba zomby tsy mahatapak'ahitra koa ary iny fa be lawita fotsiny? Fa hono akia? Tena deba kely ato marina ve lery io sa saramba be vahoaka? Tsy lamboto. Aiza koa? Sady mpisandoka andraikitra. Nareo mihitsy no tsara miaraka. Humm! F'inona zany tony? Fosika koa reny? Humm, directeur izy fa olona tsy milamina. Aiza koa dia madama avy no tediavinao ahongana. Hum? Maman miaro vola ve? Vao henony daholo mihitsy ireny vaovao tsy marim-pototra nentinareo ireny. Dia misora-tena ho mpitantana koa. Aiza koa ki. Hita fa zany. Tsy mataho-tody. Ah! Tsara fahatongavana lisany. Avereno amin'izay hoe le teny ry teo. Zokinay, ahoana ny fandeha? Directeur lty fa mba asio fahaena-maso ihany a! Aty amin'ny birao anie tsika e! Nandinika izay mitsam dia ohatran'ny mety aminay le raha e! Le zavatra atao no tena tianay ho fantatra. Zay akia. Miarina ho aiza ary ianao? Ianao ange marary e! Matoria aloha. Dia izao a! Aza mbola mieritreritra an'izany hiasa izany mihitsy. Ianao izao no mahafantatra ny fisian'i Dada miaro vola ato. Mbola ho tantaraiko anao ihany ny antony nanafenanay azy. Fa ny tiako lazaina anao a! Miova ny fepetrantsika manomboka izao. Dia tandremo an! Fa tsy tokony hisy hahalala mihitsy izany na dia ilay dokotera mijery anao iny aza. Zay a! Ndao rangahy ara fa izay misy antsika ohatran'ny feno crime a. Andraso aloha, fa angaha lesy tsy hiasa indray? Ka marina kosa aloha ny an'i Lery e! Zay anie ry zoky tsy journaliste e! Sady le izy ry lety ohatran'ny loza mifampitarika izany e! Tokoa lesy saro-tahotra tsy. Ary sao dia mba zoky ihany ara no. Maninona? Io izy anontanio iza no namono azy. Lazao letsy a! Iza no namono an'lah? Tsisy idiran-dRafidy lesy zany e! Ka tonony mihitsy le anaranako. Mario, hay lesany zany, tsy hainy akory ary zany. Ndraso aloha a! Kobontsika tsara izany zoky izany. Eny e! Izy ange tao amin'ilay fety e! Aa! Ny historique an'i Lery mihitsy. Bandy efa recherché io. Zay zao mihitsy ary no niara-nikaroka azy voalohany. Oviana? Tamin'ilay afera hoe nahafaty an'i Bainry Miarivola iny. Mitombo am-pitoerana ihany le ty fahasoavana e! Efa voapresinay le ry io no navototra fotsiny fa tsy hitanay izay marina. Ohatran'ny hoe nilamina hono. Zay ary ny ala maina. Ho recuperer-tsika daholo izany rehetra rehetra izany raha mifanaraka tsara tsika. Zay aloha ry zoky tsy te hiara-hiasa amin'olona maloto a! Aleo hazava tsara ny contrat. Za ve no lazain'i lafa maloto? Tsy haiko aloha a! Rafidy lesy tsy maloto zany e! Laisany diso patron! Ka tsy araky ry lerony hoe nisy niry sy nary tao anatin'le afera. Hum. I Vero anie ka ankizin'i Mario e! Hum. Voilà! Ataovy matotra koa e! Zany zao tsy fantatr'i Alaisa nefa tokony ho booster-na au maximum zany. Zay ve zany le asanay? Ny sécurité koa i Rafidy e! Ein, aleo fa alamina eo zay priorité. Toa ela be ianao, efa saika hiantso indray aho. Ka le tany am-piasana somary nataraiky kely anakahiko. Rehefa tonga fotsiny ianao dia izay. Mba tsy nisy suspense be arany. Fa inona aloha no teneninao tamin'ny mamanao tao? Ny fahafahanao maka tiako. Zava-dehibe amiko nge izany e! Hay ve e! Rehefa tsy hitondra anà any aminareo ihany ianao dia ato tsika manararaotra kely. Na hipetraka ato ary ianao tsy maninona. Aiza kosa e? Fa maninona? Tena mbola tsy mety za miaro vola. Antsika anie vao tsy ela mifankahalala e. Dia efa zany sady noeritreretinao. Tsy olana izany e. Ao manko izy. Ary nankaiza zao le gardien-nareo tato iny? Narary vokatry le problème tamin'iny. Fa grave be koa aloha tamin'ireny. Nampalahelo anakahy mihitsy Madame Vero. Rehefa ato an, dia mama hoe, na maman. Fa izy aloha tena calme be. Grave anie ireny zavatra nataon'i Monsieur Rafidy ireny. Aleo mba tsy asiana resaka an'izany mihitsy aloha rehefa ato. Any an! Ok ary. Taiza anao takeo? Noroahana. Azafady akia. Tsy za mihitsy alonga ny sarotiny fa mamanareo. Fa za nga moa haninona? Malahelo ihany za indraindray ka. Ndry izao ve dia mba manana fo malahelo? Hitako hoe tia tegna ihany mamanareo. Hita mihitsy fa tsy niteraka. Efa vaky sady nga hono ny ady any. Izy ve kila mokana dia indraindray no tiany ho tokan-tena mandrakizay. Dia gaga akia za a! Anareo any izany fa tsisy idirako. Dia izay filazan-dry anazy. Humm, zagny eo ihany. Vaky vava ihany izy amin'ny farany, nahita an'i Tsioro teo igny. Tsy haiko na tsy nihiritra tsara angamba ny masony tamin'izy nandroaka an'i Tsioro igny. Efa haiko hoe misy zavatra afenina anah matoa noroahana teo. Zagny izy efa volagniko aminao zagny. Tsy mahazo mifanerasera amin'ny lehilahy hono ianao. Dia inona indray hono mahataitra anazy amin'ny tsiory? Beau gosse hono e! Marina ve ki zany? Asa! Fa diso hevitra tanteraka aloha izy an! Raha izany resaka tsiory izany ny antony ampijaliana anah ohatran'izao. Hita hoa. Tsy rariny e! Izay olona tsy mpifaninona akory. Fa izao zavatra ataonareo izao mety vao may mahagaga anazy. Na izy sy Mioka mety miresaka any am-piasana. Dia mety halahelo izy. Hitako mihitsy fa miora mihitsy ny varotra anao. Raha tsy izany ve dia iry ela, tsy ora isaky ny minitra zay. Marary saina ndry fa mihevera tena. Hum! Aleoko marary saina toy izay marary fo. Hatraiza moa izany ny tanjonareo roa ireto? Fa avero maman fa hifampitaritarika koa ary ve zay e? Izy anie no anontaniako fa tsy ndry e! Hum? Fanontaniana adaladala ka mbô zany f'aza valiana. Efa hoe izao vinantonareo ko inona indray? Eny e, izay sitrapon'Andriamanitra ihany no. Zay no marina. Matoa zay samy eto an, dia samy efa tapa-kevitra zay. Fa ny tiako ara ve tsy efa tokony hiresaka momba ny raharaha tsika? Sa ahoana chérie? Maika loatra anie ndry izany e! Za moa tsy manako lazaina firy e. Ka any amin'lah mihitsy aho raha mimaingo. Eo dia mody mihafahafa eo. Hum? Ary jerevan-dry fotsiny ny vahinintsika. Zara ary izy mba tonga aty. Ah, aleo amin'izao ka. Aza misahirana nareo. Sady le andro koa anie ohatran'ny efa may alina be. Dia matory aty ko. Malalaka ny fandriana. Tena hita mihitsy ndry hoe tsy mivaky loha. Forcer-ndry fotsiny le olona. Dia ahoana? Tena tsy hitako intsony izay lazaina. Zavatra tsy maintsy atrehina moa io. Na teny iray am-bava ary mbola tsy tafavoaka intsony. Tsofy rano aho very. Tena efa tsy zakako intsony situation-ko misy anakahy amin'izao. Fa ho aiza ianao? Mandeha ho any. Miala lavitra anareo roa eto. Dia raha mamoy fo ny zanako dia ahoana? Ka dino mbola hoe tsisy niniana entre anay roa dia izay no ataoko. Le zaza ary iny efa raiki-pitiako. Henonao daholo ireny zavatra nolazainy ireny. Izay zavatra lazaiko anazy ary tsy asiany lanjany. Ny amintsika roa aloha fa tsy tenenina anazy intsony e. Nefa izao izany an. Tsy maintsy mbola ho hainy foana any aoriana any. Ka zay. Vetivety ihany e. Vita? Zay aloha ry Tsiory tsy dia manana zavatra be da be atolotra anao fa hitanao ihany ny fahasahirananay amin'izao. Ka zany mihitsy zao nanaraotiko nandeha teo. Inona izany? Ndry zao tsy mahalala an, fa nararaotin-dRafidy ny tsy nahateo anah. Zay indray le problème any am-piasana. Ka le izy anie miaro vola efa tsy rariny intsony mihitsy e. Aiza ve bureau ny mamanareo avadika ny bar? Ohatry e! Izy moa tsy mino ko! Za iadivany vao mitantara an'izany. Fa ianao aloha tokony mi-comprendre an'izany aloha. Manjary lasan'olona anie société-nareo io. Sady zany efa tenin'i Rafidy mihitsy zany e. Zany aloha dia tsy hisy e! Iza koa no hanaiky an'izany eo? Dia ahoana marina zany? Zany hoe na bureau ESAC amin'izao mbola tsisy e. Ny tsara aloha an, dia miakatra any foana ianao na dia maka renseignement an'izay zavatra ataon zareo aza. Fa anao zany tsy ho any mihitsy? Maraina aloha za any amin'ny enquête dia hitako ao aorianan'izay. Zay, vita ilay resaka asa. Dia ahoana amin'izay ilay resakitsika teo? Reto daholo le fanafody a! Efa nazavaiko anareo daholo ny fampiasana azy. Fa le certificat médical dokotera no tena mamaika a! Fa ianao moa zany tena manara-maso anazy eo? Ny fahasalamana aloha izao no tena zava-dehibe amintsika. Ny fanafody mantsy eo ihany fa mba mila ampiakarina kosa moral liriko an. Efa niteny taminareo nge za fa tokony ho entina any amin'ny hopitaly izy io atao radio e! Aiza dia tsy ho vita tomba maso eto ve izay vaky any anaty lohany any? Testena eto izany dia tokony mba vitako. Tsy vita eto izany ry se e! Ao tsara elah! Ahoana zao Kay! Mba moramora Rafidy a! Anao fa tena ny lohany rehetra rehetra mihitsy zany zao no tena voadona. Mba ataovy voasoratra tsara ao daholo zany moa e! Eny e, ataoko ato ihany zany ka. Tena herisetra miara-bibiana mihitsy le izy ko! Zo ihany letsy elah fa tsy maty sur place teo. Aza dia maniry loza. Eny e, zay fa. Fa elah zao tokony mba mahazo repos e! Eny e, ataoko ato daholo izany e. Fa afaka miandry kely vetivety atsy nareo? Ah, tsy maninona mihitsy ka. Aleo zay ary andro ivelany eo e. Ia. Aleo letsy a. Ao, tena amiko lahy. Moramora. Ah, misaotra dokotera. Aiza e, aiza e. Aza. Tsy nieritreritra an'lah mihitsy zany zao a. Za zao mbola vao mandinika anareo mihitsy hoe inona no tokony ataoko. Hanao ahoana ty ny niafaran'le resaka ty ka? Vao omaly ara ny taniko. Dia zao nareo ty efa tafavoaka sady. Hay. Dia efa nilamina zany? Zany aloha velo any. Fa nanahoana aloha fomba tafavoahan'lah tao? Mbola contrat be zany. fa mbola misy réserve any amin'ity cas any. Zay mahatonga anah manontany an'lah io. Fa Sarah, tena tsy afaka mikofoka mihitsy izy amin'izao. Zany ve lty? Fa avelao zany rangaha ho any fa ahoana aloha zany zao ny fomba hihaonako amin'i Iriel? Fa inona no tadiavinareo anazy? Zany ve dia tokony ho anontanian'lah indray e? Ianareo angamba mety efa aretin-tsaina mihitsy. Za rehefa tsy mahita valy amin'ny enquête anaovan'i Saranaka momba an'io vehivavy io. Ka misy tsy mazava ao matoa sahirana amin'izany ialahy e! Nareo no arovako amin'izany ka inona koa ary? Dia manodina an'i Iriela ve zany no moramora kokoa sa TK? Inona daholo ary idiran'ny question an'lah zany inona? Tsika ry zandry nanidy tany ary a! Maharaka vaovao aty avelany aty sao dia heverin'ny lafadaika ary a! Tsy tia casser ela mitsy lesy ny problème ka! Fa iny efa ndrisako an'lah reny dolo. Humm! Dia inona ary zany no tsy asahin'lah mitondra anah any aminy? Humm! Sarotra be zany. Fa maninona e? Raha araka ny fahazoako anazy dia hoe misy problème izy. Zay mihitsy. Zay problème zay mihitsy le mila vahana. Avelao lesy daboka zany Ratolotra fa le ty e. Aza miditra café azy amizany mihitsy anareo a. Okay ary e, mazava izay tian'i laza e. Fiarovana anareo no ataoko amin'izany fa tsy inona. Tsy hitako lesy izay problème an'lah miteny hoe saro-piaro aminy elah matoa tsy mahasahy mitondra anah any. Tsy hitako izay olana amin'izany. Fa saro-piaro anao koa zay? Zany e! Efa zany nolazako amin'lah zany. Tsisy an'izany lty a. Fa sain'ny lamitsy efa lasa lavitra. Ok lesy e, mandeha zany. Mialà amizay fa aza manararaotra ka. Dia ahoana zany le repos teo aloha e? Iny mihitsy no ihinanantsika azy. Fa ianao zany tena hitory mihitsy ny tanjonao ty? Complément ana dossier. Io no ilaintsika. Fa ny olana kely dia zao. N'inona? Ny mpiasa rehetra mbola miandany amin'i Madame Vero. Isika sy ianao koa niditra zebra be tao amin'ny birao any. Tsy azonao mihitsy. Pièce justificative tamin'ny nanaovany an'i Docteur Félix no ilaintsika ry Dada. Ka ny ifandraisan'izao sy amin'i Docteur Félix no tiako hazavainao. Zao le izy. Anaporofoantsika fa efa fanaon'i Madame Vero sy ny ekipany ny mamofofo ny ain'izay tsy mitovy hevitra aminy. Ka i Mario ange nanangan-tsandry ahy fa tsy Madame Vero e! Fa heverinao angaha fa hoe affaire personnelle ity raharaha ity? Tonga dia ataontsika kôfrôkany daholo dia izay hifanjevoana eo. Mahita atao mihitsy le rangahy ty. Lava izany fa zao. Vao azonao le certificat, tonga dia manaova ianao déposition. Dia za zany lasa fond d'écran? Sao dia tsy mety zany Rafidy a! Tsy mety ahoana? Asa vadi-drano io. Ohatran'ny mandeha mafy be tsika amin'ny tram. Hita hoa leso. Zao koa nga voakopy an'izany. Sady tsisy frein tsisy jiro. Zoky mihitsy anie no mampirimorimo be antsika eo e. Nefa tsisy afa-tsy fanaratsiana le travy. Dia ahoana lesy izany le? Dia ho very indray izany le mba relation keliko amin'i Mamami. Ny ahy aloha na ho any na tsy ho any e. Efa mba misy an'ilay ketapotsy kely eo amin'ny ankahiny aloha ataoko fiandry. Jereo amin'ireny bitabitany ireny e. Ohatran'ny papillon. Raha ny ambulance efa maty fa ny tarana sisa. Hum. Rehefa tsy hita lesy ze hevitra de efio aloha miora a. Tonga dia any amin'ny polisy ny fotoana. Any amin'ny polisy? Fa angaha tsy niantso ve eo? Aa, fa ahoana? Efa misy convocation ao izy ka. Ohatra, izany ve? Eny e, izay mihitsy ange e. Grave be koa izany. Angaha ianao matahotra? Efa nampoizina an'io e. Hum, ka ka hitanao? Inona ary mampihodinkodina an'i se eo? Ny olana kely mantsy e. Za mihitsy koa angamba mihoa-pefy indraindray angambany. An? Za ange izy mampiasa saina anah io e. Fa maninona se e? Hitanao taorianan'ilay fampiresahantsika iny? Dia nandeha nitady an-dRafidy aho. Dia comptable iny tratrako tao. Dia ahoana? Ni-provoquer-ny be aho dia tsy zakako ny farany. Dia nakasi-tanana azy izany se? Ka diso trop loatra anie ny tena nifandrangitana anah tao maître e! Tsy afeniko anao izany. Fanalam-baraka ohatr'ireny iny ireny. Inona ary izany? Nefa izay mihitsy no efa nanafaran'i Vero anah. Zany ve tsy vao hitombo indray ny problème? Naratra angaha izy? Tsy haiko aloha fa mafimafy ihany ny nomeko anazy tao. Dia za koa tsy nijanona ela tao dia lasa aho. Oh rangahy ty a! Hikoha-maina aza ataony ko! Tena marina, tena efa lasa lavitra vao tonga saina. Dia inona izany tokony hataoko maître? Zao aloha, aza mivezivezy any mihitsy se aloha. Ok ary. Zay aloha fa mbola hamonjy fotoana madame Vero koa aho fa sao tara eo. Zay. Ok ary. Ok ary. Misaotra anao maître. Misaotra. Inona? Ah! Manimba fond d'écran elah. Aiza lesy ry Miary vola le. Na large na gros plan tonga de fiu! Tsisy kianina. Zay image-ny zay mintsy no tsimbaina tanteraka raha te hiasa tsara. Tsy maintsy hivadihako ihany Rafidy raha izao no mitoky. Iza no hamono tena eo? Fa tsy henon'ny langa ny teniny. Destruction totale ny villa sambatra fa tsisy sentiment zany. Humm, za kosa aloha tsy hanary joker a! Aleo handeha dia ho hita eo ny tohiny. Mahavoa antsika mitsam mantsy e! Zatra mihinana am-bolony loatra. Avy eo tsy fantatra ny tohiny suite-n'le tantara. Fa tena i madama marina moa zany no tena tompon'ny action? Asa lesy ko. Raha iny dokotera iny nge ny fahafantarako anazy ary efa coton fianakams mihitsy e. Jerevo amin'izany. Na io resaka Mario io ara tsy maty k'lou. Le atidoha mikotrika mihitsy no tsy fantatra. Mario sy madama en couple ahoana? Ary sao dia mba Rafidy koa ary lesy no manao pasy tolaka e? Raha ny fijeriko an'i mama Miary vola mantsy e, tsy hanao devant be an'iny zoky iny izany mihitsy. Dia mamono mankaiza moa izany tsika? Deux dans ta tête, trois sur mes doigts. Mila étudier-na tsara fa sao mijabaka fanintelony eo indray. Na tiana aza hono ny hamalina ny lela tsy fanao jonoko. Ndao hiala. Oui. Mipetraha. Monsieur Dida sy Monsieur Dame moa? Ya, ya. Ka ahoana? Nahita hevitra? Humm, fa hono hoa, sao dia diso tsika manenjika olona tsy manan-tsiny. Iza? Very ve? Raha ny diagnostic anay mitsam mantsy e, dia le Mario io mihitsy no nofo. Zay ray. Fa le serasera eto amin'ny tanàna koa mety ho rava. Madama ange tsy ratsy e. Zao aloha an! Tsy za no namorona fa Elaisa no nivoy an'io vaovao io. Ka nisy ilay aina latsaka sa tsy nisy? Dia taiza? Eny e! Nisy le izy fa kosa. Maninona? Aleo tsorina aminao fa misy patron ory hava-manana ao ambadik'le sera e! Dia lasa halako bika tsy tiako tarehy le izy. Sao dia hifampitso-drano aloha tsika? A? Tsy débat no atao eto. Tsy fahefana mpanao lalàna elisany fa fahefana mpanatanteraka. Mba hazavao hoe zoky azafady, ohatran'ny tsy azoko. Izany ara tsy azon'ny lahy akory ko. Aza mandany andro fa ndana imprimeo ty. Fa inona zany ty? Lakile hivoahana amin'ny krizy. Ay. Dia atao aiza? Tadiavo place milay amin'izy roa vavy ao letsy a! Zay fotsiny. Dia maka poste lty a! Tsisy olona mahazo miditra eo raha tsy amin'ny alalako. Dia zay zany zao no atrina e. Tena mahakivy ahy izany ataon'i Mario izany. Provocation faniniana natao io ary fandrika ho an-dry zareo. Na izany aza. Io zavatra tonga fito io hanararaotana ny tsy maha enao io no fahotana mahafaty ary zavatra tsy ara-dalàna mihitsy. Ka mbola resaka Docteur Felix aloha izao. Fiarahantsika haritra e Ko fitiavanao zavoky e Anao koa tiako hmm, Tegna tiako tiako mandra-maty e Atsika roe hamakivaky e Lalam-piainagna na mora na sarotro Tsisy miala tsisy ady fa Na ho mora na mafy e Na ho mangidy na mamy e Za tsy ale Za tsy ale Koa fankaratsiagna ataon'olo Atao karaha affaire maty Fampisarahana avy aminao.